Amin'ny zavatra tsisy raha manjary ao Madagascar ao zany an, ny mbola mihevitra ny gasy, mihevitra ny gasy an, fa tena tian'i Jesosy be izy. De tena hoe tian'i Jesosy zay e, tian'i Jesosy ianao matoa zao rehetra rehetra zao nataon'i Jesosy ohatr'izao an, de zay ny fantany fa tsara. Misy fiteny mihitsy hoe fa misy zava-mitranga dia izay no fantatr'Andriamanitra fa fa tsara, tsara ho anao. Dia sûr an'izany ny gasy. Nefa ny Madagascar ny firenena anisan'ny maniamanina indrindra angambany eran-tany. Tsisy zavatra manjary, tsisy zavatra manjary. De le olona mba tavandrainao zany, mba ho namanao zany le gasy zany an, de tena tsy azoko mihitsy ny ao an-doha mba tena vendrana à ce point là, fa maninona no de de na napetrak'i Jesosy any Madagascar daholo ny olona vendrana rehetra? Tsy sûr anie ny gasy hoe vendrana. Tsy teny tena ny an'ny gasy de za le manambany gasy fa zavatra mitranga ohatr'izao ve efa amidin'ny mpitondra ny ny nosy ny afera retraitra ny volamena tsy hita zay fandehany ny corruption ambony ambany an de mbola misy manohana io io fitondrana io de avy eo Ny miaramila karamain'ny vahoaka, karamain'ny gasy, ny fitaovam-piadiana sy rehetra rehetra, ny zavatra ataony dia manohana ny inona fitondrana izay efa tena tsy mamely. Hilaza ve nareo hoe tena mamely io? Raha ohatra milaza nareo hoe tena mamely io fitondrana io an, dia tena zay mihitsy no mahatonga anah manontany tena hoe raha misy marina le Jesosy zay an, dia naninona za no nataony niaraka amin'ny gasy zany inona zany nataony gasy zay ny fanontaniana mipetraka amiko nareo zany faly be nareo tian'i Jesosy tena ah, fier d'être malgache sao zao fa za tsy fier d'être malaga malgache zany a hazatra mandalo Madagasikara zao aiza ve ko nisy mpamaky trano miaraka fitaovam-piadiana de tonga ao de tsy vitany mangalatra fa mbola violena ny ny olona misy famonoana Amin'ny habibiana tsy ilaina akory anie izany e! Raha ohatra angalatra aloha tsy ilaina akory anie izany e! Fa tellement ny habadoany, ny habadoan'ny mpandroba ein! De mandeha ny afera vetaveta tsy rehetra de miaro daholo koa ny sasany ka tsy izay no sujet androany fa mametraka fanontaniana ny tenako aho zany hoe fa maninona no any any Madagascar nametrahan'i Jesosy ahy raha ohatra misy marina Jesosy. Ny ny gasy mantsy anie satria ny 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 ankabetsahan'ny olona zany tsy mahatakatra akory hoe hoe misy zany cosmos zany, misy zany univers zany an. Tsy fantany zany, ny azy de io tany io an, de io Jesosy io zany Jesosy io zany de eo amin'i Jesosy zany hoe i Jesosy avy any Nazareth, iny le bandy avy any Nazareth iny, iny ny tompon'izao tontolo izao. Satria tsy manana fahalalana mihitsy le olona raha ohatra tena bady aloha tsy manana fahalalana mihitsy hoe ahoana zany angezana zany univers zany, ahoana zany angezana ny ny tontolo zao. Tsy azony an-tsaina zany. D'ailleurs koa moa zany ny ny tamin'ny ny amin'ny baiboly a de mbola vision géocentrique. Vision géocentrique zany a de Ny baiboly nametraka efa firy arivo taona tany de hoe ny tany zany no ampovoany, iza moa tamin'ny andron'i ry Aristote, ny tany no ampovoan'ny retraretra zao, ka ny planeta rehetraretra na ny kintana mandalo zany de miodikodina eo amin'ny tany, fa efa aty aoriana efa tonga ry Copernic sy Galilée sy kotapahan'ny ny mpivavaka tenda ara milaza hoe aa Tsy ny tany mihitsy ny ampovoany fa ny tany dia anisan'ny planety mihodina amin'ny masoandro. Dia io masoandro io zany an, kintana, kintana ny masoandro, dia mihodina eo le planeta rehetra rehetra ireo. Satria raha ohatra ka, aleo tsy tsy hanazava an'ilay izy fa hiverenako amin'le le sujet principal hoe raha jerena ny hangezan'izao tontolo izao, ny cosmos, ny univers. Izy ireo tsy tsy azon'ny. Penzias et Wilson ont partagé le prix Nobel et sont entrés dans l'histoire de l'astro d'expansion de l'univers. Zao. Eritreretinareo hoe ireo rehetra ireo an, misy galaxie an, galaxie amina million, toa milliard akory ara ny isan'ny galaxie. Inona moa le galaxie? Ny galaxie dia inona moa zany, système solaire anakiray hoe ity ny masoandro an, dia misy planète maromaro mihodina eo. Dia ny tany zany an, inona moa zany, ny tany zany anatina galaxie anakiray. Dia tsika zany mieritreritra fa de zao tontolo zao an, de tsika eto ambony tany eto an, nefa zany tany zany an, de tena tsisy dikany zany raha miohatra amin'ny univers io. Ty zao raisitsika ohatran'ity fotsiny zany, ty zany zao no misy an'ny tany an, voie lactée, de masoandro ampovoany eo an, de mihodina eo an ny planète isan-karazany. De firy amin'ireo zany Amina milliard ny isan'ireo, amina milliard, fa tsy azon'ny tsy mianatra tsaina ny fandehan'izany, dia andraso hoe alefako tsika kely. Aurait dû à elle seule réveiller les chercheurs il y a des années. Mais au lieu d'interpréter correctement les avertissements, ils se sont accrochés aux vieilles théories. Le rayonnement de fond cosmologique, ou CMB pour l'acronyme anglais, est considéré comme la lumière la plus ancienne de l'univers. Le CMB a été créé environ 380 000 ans après le Big Bang, lorsque l'univers s'est suffisamment refroidi pour que les électrons et les protons forment des atomes d'hydrogène stables. Les chercheurs appellent cette transition la rayon Et ce changement Ohatr'izao zany an, ny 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 inona moa zany, ny univers visible fotsiny izay hita, hita manam-pahaizana amin'ny resaka inona moa zany amin'ny mampiasa telescopique sy ny inona moa zany ny sambon-danitra ohatran'ny James Webb na iza koa le anakiray taloha Hubble. Io zany izay hita maso fotsiny io, hita maso a, fa io mandeha any amin'ny firy? Any amina millions années lumière, tsy mandeha amina kilomètre akory ary zany ny elanelana misy amin'ireo ireo galaxies rehetra ireo an, fa amina années lumière, zany hoe na kilomètre zany an, de efa tena tsy tambo isaina le kilomètre, de aleo ny masoandro zany an, mahatonga le hoe années lumière an, de le le masoandro an, 300 000 300 000 mètres par seconde sa kilomètre mètre par par seconde vitesse masoandro, n'inona moa zany ny hazavana mandeha malaky be iny par seconde nefa amina année ah la sarotra be manazava an'izany de zany hoe zany tena tsy tavanavana zany avy amin'ny planète anankiray mankany amin'ny anankiray ny galaxie anankiray mankany anankiray nefa misy galaxie amina milliard eran eran'ny amin'ny univers amin'izao tontolo izao de amin'io zany amin'ny galaxie io zany an de maninona zany an napetrak'i Jesosy any Madagascar io possibilité amina milliard io amina milliard zay ny fantana mipetraka ao hoe raha nisy ve galaxie ohatr'izao de mandray anankiray amin'ireo zany aho zany mandray anankiray amin'ireo de ataontsika hoe ny ny inona moa zany ny système solaire misy ny tany zany de ty misy atsika ty masoandro a de reo misy misy inona moa zany misy planète isan-karazana manodidina an'io. Reo, reo ny planète manodidina an'io. Manodidina ilay masoandro. Ity ny tany. Zany hoe io ngeda be io a, amina milliard io a, de misy système anankiray ity, de eo misy ny tany. De tsy napetrak'i Jesosy any amin'ny retraretra any fa napetrak'i Jesosy amin'ity. Ah, tsy vita ny napetrany amin'io, amin'io tany io a, fa Mbola any amin'ilay tena toeran'ilay manemany indrindra amin'io tany io. Hafa ny univers, misy galaxies isan-karazany any, mety tokony extraterrestre na ohatr'izany. Manana choix amina milliards Jesosy ametrahana anah, raha ohatra Jesosy no raisinareo référence hoe Andriamanitra. Dia amina milliards dia misy système solaire, eo misy ny tany. Ah. De au lieu de ametraka ana any am Venus any am Mars any Mercure de napetrany am tany. De efa napetrany amty tany ty ah de tsy mba amle tany mba manjarinjary nametrahany Jesosy ana ah fa de tena any aminy io zao ny tany io any Nosy Benala napetraky Jesosy. De jerenareo zany ity am tany boribory ty. Io tany boribory io an, ngeda be io, ngeda be anie io e. De any an-tapany ambony misy ny vazaha, misy Norvège, ny France sy ny sy ny retraretra zany, ny Suisse retraretra, any Etats Unis, any Amerique Latine. Choix daholo reo azon'i Jesosy ametrahana an. De ny safidiny apetrany amin'ny continent africain. Ny continent africain angamba ny manemany indrindra amin'ny continent rehetrretra. Hoe tena tsy alehany indrindra ny olona ao zany e. Ny ao amin'ny continent africain ao no misy ny ny président mangoron-karena indrindra. Tsy mahatakatra saina mihitsy ao mba hampandroso. an'ny firenena fa dia mangalatra dia mangalatra dia mividy trano any any Europe dia ny zanany asiana alefany mianatra any Europe dia raha ohatra ka mpiray tanindrazana aminy mitabataba fa hoe tsy mety io famoronana karena sy fanondranana harena ty a dia tifiriny ireo olona ireo dia gadrainy daholo ohatrohatr'ireo président africain ihany a no manao an'izany eran'izao tontolo izao ny président africain ihany a raha marary De alefany any andafy, inona moa zany, mankany andafy izy mitsabo tena. Eran eran'izao tontolo izao an, président africain any no raha marary izy au lieu de inona moa zany hitsabo tena, hanamboatra hôpital izy fa alefany any andafy. Ny président africain ihany amin'ny eran'izao tontolo izao ireo no Mangalatra ny harena ao aminy an, dia manondrana any any ivelany. Dia ny zanaky ny président africain alefa mianatra any ivelany fa izy tsy hanamboatra ny université. Dia ny président africain any an no mivarotra, mivarotra ny taniny. Tsy mi-existe zany aty ary ambony aty, fa ny aty ambony aty dia hiaro. Ny Macron zany miaro am la France par tous les moyens. Na ny président rehetra miaro rehetra fa ny ny africain dia le olona vahoaka ao aminy indray no atao manimanina dia za zany napetraky Jesosy aty amin'ny hémisphère sud aty aty amin'ny Afrika dia za nataon'i Jesosy mainty Ny mainty ngambany no farany inona moa zany ambanin'ny olona indrindra raha tany ary ary tsisy mahasahy miteny fa mety ny mainty bado indrindra raha tany no azo olona andevozina alain'ny vazaha ny mainty hoditra de alefany inona moa zany kisakitsahany de lakondro sy zavatra tsy ataony an anandevoziny any amin'ny cotton club any Etats-Unis andevoziny tany amin'ny tany part tany La Réunion andevoziny rehetra De le mainty ndray a no tena mino an Andriamanitra tena mino an'i Jesosy ireo mainty ireo. Nefa le mainty manemany indrindra angambany raha raha dinihina ny olombelona eto an-tany. Ah, ireo ndray nefa tena mpivavaka indrindra, mieritreritra fa tena tian'i Jesosy. De za nataony mainty, nataony mainty tena Afrika. Tsy vita ny nataony aty Afrika fa nataony ao Madagasikara. Madagasikara izay firenena mahantra indrindra eran-tany. Firenena manemany indrindra eran-tany. Tena hoe tsy misaina mihitsy le olona ao an, fa de tena mirevy fotsiny an, mangalatra isaky ny isaky ny birao an, tsisy taratasy vitanao raha tsy manolotra ny corruption généralisée. Ah de avy eo manao fety de ma inona moa zany mifamely manao vady dimy efatra zany zany no misy amin'io tsisy eritreritra fampandrosoana zany ao ary tsy hainy zany fampandrosoana zany de za aty napetrak'i Jesosy miala avy any amin'ny galaxie miala avy any amin'ny cosmos any amin'ny univers de aty nisafidianan'i Jesosy nametahana ahy de hiteny ve za hoe tena tena tian'i Jesosy aho Zay nge le izy e, hoe any tian'i Jesosy de amin'io Madagascar io mba misy toerana mba renivohitra, misy taona manjarinjary fa za de te any amin'ny lavaka, any amin'ny village tsisy lalana, tsisy ninoninona any napetrak'i Jesosy. De tsy mba manontany tena ve za? Nareo tsy manontany tena fa maninona natao gasy? Tsy manontany tena hoe tena tian'i Jesosy marina ve za? Raha ohatra i Jesosy no tompon'ireo rehetra ireo. Fa za manontany tena hoe pourquoi il m'a foutu dans un endroit pareil? De hiteny ndray sasany ah rehefa nasoriny tany ianao, Jesosy mihitsy nalanao tany. Nefa za mikofokofoka nitsipatsipaka tsy za tsy nataoko ny alako tany. De aty zany ah any amin'ny tena tsy maka any. Na io io tany iny firenena ngeza be io tsisy lavana azy io fa mahantra indrindra raha zao tontolo zao. Ny président ao dia président angamba anisan'ny bado indrindra eran-tany. Ah, tsy tsapany, tsy tsapany ary tezitra mafy izy, gadraina raha manao an'izany. Dia itony za dia manomboka amidiny, amidin-dry zareo itony. Dia eh, ny le passe, ah, tsy rarahany io, eo misy pétrole eo. Amina millions de barils eto fa tsy mitrandraka an'io izy. Lazana fa amin'ny fampandrosoana hoy izy hanamboatra téléphérique. Zany ny fampandrosoana. De manamboatra inona moa zany lalana deux kilomètres izy aty amin'ny anona aty de tena mandroso ho avy mpizaha tany. Satria tsy takan'ny saina, tsy takan'ny saina. De io volamena rehetra io ahondrana daholo io, bois de rose ahondrana daholo io, kapaina daholo io, potehina daholo daholo io rehetra rehetra io. De raha ohatra ka inona moa zany, raha mba manisy ny saina kely fotsiny tao, na ny miaramila na ny ministra rehetra rehetra, de ora zalahy, miaraka maniamanina ange tsika zao e, tena miaraka maniamanina. Fa tsisy isaina an'izany, tsisy takany ny olona ao zany an. Ty pétrole ty amin'iny îles Éparses iny hatraty amin'ny Tromelin ty an. Fa ny gasy tsy miasa loha amin'io, ny pétrole be eo tsy miasa loha amin'io izy. Volamena feno be eo tsy miasa loha amin'io izy. De za any napetrak'i Jesosy. Raha ohatra hoe tena Jesosy marina no tompon'izao tontolo izao. De manontany tena aho tena tian'i Jesosy ve? Nareo tsy manontany tena, nareo tena milay ny fiainanareo. Fa za manontany tena. Sur daholo.